Miarabantsika rehetra manaraka ny fahitalavitra TNTV amin'izao alina izao mankasitraka fenonao manaraka ny fampahalalam-baovao asainainao anjo izany hatramin'ny farany. Ny vaovao avy nivon'ny polisym-pirenena nondehanoko afatsika ity fampahalalam-baovao ity. Lehilahy teratany afrikana misa roa no trateky ny polisy avy eo anivon'ny boriboritany voalohany ny atoandro teo tetsy Analakely nitondra cocktail molotov. Ny polisy misahana ny Elokabevava etsy Anosimo no misahana ny fanadiadina mahakasika ity raharaha izay tondra fanazavana amintsika. Horantsika ny mahakasika izay. Le zavatra niseho teo Analakely io maraina io dia zay moa ny anatsika eto zany hitondrana fampahalalam-baovao voalohany zany. Nisy vaovao zany azo tamin'ny maraina fa misy tranga mampiahiahy eo Analakely. Dia nandeha avy hatrany ny zareo ny premier arrondissement nanao recoupement hoe ino zany zavatra mampiahiahy ao zany. Dia rehefa natao ny vérification sy ny fisamborana dia teratany afrikanina anankiroa ny voasambotra ary mbola tratra teo aminy reto fitaovana reto. Raha jerena moa zany le ina le fitaovana dia karazana fitaovana fampiasa le fitentsika amin'le hoe cocktail molotov zany. Cocktail molotov moa zany tia misy an'ity tavoahangy ity izay misy an'ireo lasansy izay ampiretina ka rehefa mirehatra dia ity maisy ity no mandrehatra an'le lasansy ao anatiny. Dia misy an'ireto anankiroa reto charge explosif. Le charge explosive reo zany gaz butane ny fahitantsika anazy an'ireo ka rehefa mipoaka zany ty tavoahangy ity dia reto no manome an'ilay afo. Zay zany raha fipetraka an'ireto zavatra anina reto. Rehefa natao ny vérification sy ny fanamarinana an'ireo teratany vahiny reo dia araka ny reto hita amin'ny passeport reto dia tonga teny hivato zareo tamin'ny 17 mai teo. Ary visa touristique moa no natongavany teto. Zany hoe raha hitsangatsangana natongavany eto amintsika dia nefa zao le ara-tamatao mamperitreritra zany zavatra zany. Ny ara-tonga izy mirahalahy reo dia eto zany dia fijerentsika hoe iraka ve nataon'ireo olona reo sa hoe inona marina ny tena nitondia. Mety azo eritreretina koa hoe sanatriavina hoe fa tonga eto amintsika koa hoe ny zany hoe asa fampiroroana zany. Ka ny teto amin'ny brigade criminelle zany dia le hoe examen de situation no atao. Teo aloha koa moa tsika efa nahita hoe misy cocktail molotov maromaro hita tamin'ny herinandro iny dia alefa any amin'ny équipe mixte d'enquête tambaran'ny polisy sy ny gendarme ao aoriana ny examen de situation eto amin'ny brigade criminelle. Ao anatin'izay resaka izay hatrany fa eo amin'ireo samy mpanao politika kosa indray dia mbola mitohy amin'izao fotoana izao ny fifampidiniana eo amin'ireo mpanao politika mikasika ny fitadiavam-baolana ahafahana miroso ao anatin'ny fifidianana ekendrehetra sy madio. Miandry ny vokatry ny marimaritra iraisana avy ao anatin'izany izay vao afaka tanterahana ny fifidianana eto amintsika ary tokony ho vita ara-potoana zany raha ny fanazavana teo anivon'ny Voameramaleo tena misahana ny fifidianana na ny seni. Izy kosa nefa ny fepetra ho raisin'izy ireo raha toka mivoana amin'ny fepotona tokony anatanterahana izany io fifampidiniana eo amin'ireo samy mpanao politika io. Horantsika ny fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny Fandroazana Dragoto. Le izy zany sarotra be aminay moa zany satria tsy anjara ditinay mampiavana. Ny anjara ditin'ny seni dia mikarakara fifidianana. Fa misy zany reo olona izay natokana ao anatiny izay fampihavanana izay. Kanefa na izany ny seni tsy afaka hipetraka fotsiny zany eo anatrehany ny olana angezabe izay misy eto amin'ny firenentsika dia tsy maintsy ihany koa mitady ny hoe aiza no ahafahana mampipetraka an'ireo le antoko politika rehetrarehetra reo zany amina toerana anankiray mba ahafahan'izy ireo miady hevitra mitady izay lalana hidirantsika mandeha makao anatin'ny fifidianana. Tsy inona moa izay zavatra fa ny cadre de concertation izay napetraky ny seni mandritra ny efa roa taona zao no nametrahana anazy.
dia ao anatin'ny fitediavana ny besimaro ohatra mbola mitoy miresaka andry zareo sy ny zavatra ohatran'izay dia nirariana ho a dia mba ho tonga ara-potoana zany zay le consensus zay mba afahantsika mandroso ao anatin'ny fifidianana. Fina manakana ny tsy avy ianareo tonga dia mametraka ilay daty tsy hoe daty anankiray apetraka ny seny fa miandry amin'ny accord politique nefa itsika eto mahita hoe tsy mety ahita consensus mihitsy hatreto aloha. Mety ho tonga ao amin'izay zavatra ihany tsika rehefa kelikely fa eto aloha zany mbola misy ny fotoana kely ahafahana tena hoe mahafeno an'le fepetra rehetrarehetra dia mbola miandry misy fotoana napetraky ny seny ohatra amin'ny 17 ny volana jona izy dia miandry an'izay hoe ady hevitra isan-tokony zany ahafahantsika miditra ao anatin'izay zavatra zay fa rehefa afaka izay fotoana zay dia hitantsika eo ny zavatra mitranga. Afatotosa io maraina io tetsinanysahana ny fifanaovana sy ny fifanaram-piara-miasa teo amin'ny voamira maleo tena misahana ny fifidianana sy ny ekes fiara-miasa izay mifantoka bebe kokoa amin'ny fanatsarana ny fizotra ny fifidianana ao anatin'ny filaminana eto amintsika. Ny ando miaratiana sy fandrozan-drakoto an-trano dia hitatitra ny makasika izay. Teboka roa lehibe no tsy maintsy tanterahana ahafahana mizotra ao anatin'ny fifidianana hoe ny filohan'ny Sonia Androangy dia ny fametrahana lalàna mifehy ny fifidianana ary ny fitetiavana ny filaminana isorohana ny korotana amin'ny fanatanteran'izany. Anatsarana ny mikasika izotra mpifidianana io ao anatin'ny filaminana sy ny ahafahana manaraka an'izay voalazana lalam-pandrenana ho tombotsoany rehetra no tanjona amin'ny fiara-miasa ny Sonia sy ny ekes. Iny moa zany efa nilazainay teo aloha kely hoe fepetrana ankory lehibe no tediavintsika zany mba ahafahantsika mizotra ao anatin'ny fifidianana. Ny fepetra anankiray voalohany dia ny lalàna zany ahafahana mifehan'le fifidianana moa iny moa zany efa promulgué ny président de la république le lalàna hifidianana manko anatin'ny fifidianana. Dia ny faharoa moa zany dia ny fitediavana ny filaminana satria izay filaminana izay no miantoka ny hoe mampatonga an'ilay fifidianana andeha amin'ny araka ny tokony izy fa raha androso ao amin'ny fifidianana ao anatin'ny korotana tsika dia mety sahirana. Izany hoe misy projet zany izay vatsian'ny Union Européenne vola zareo ekesy no manatotosan'le izy zany entintsika hanatsarana ny zotram-pifidianana eto Madagasikara. Le projet moa zany dia manodidina foana ny fitediavana ny fitondrana n'le processus électoral zany ao anatin'ny filaminana izay ngamba no ataoko hoe fototra le izy. Androany moa no nanatanterahana ny fifanaovantsy ny mpiara-miasa teo amin'ny rotonta tetsinantsana. Fa ho an'ny KMF Knoe dia mbola tsy ampy ka tokony ho fenona ny lalàna hifezana ny fifidianana eto amintsika vao afaka miroso amin'ny fanatanterahana izany ny malagasy. Raha ny fanazavan'izy ireo moa dia tokony verenana diniana eny anivon'ny antimiram-pirenena ny makasika io lalàna io sy ny andiny sasantsasany ao anatin'izany ary ao anatin'ny fifampiresana sy ny fifampitiniana eo amin'ireo solombavam-bahoaka mifanandrina ankehitriny no tokony anatanterahana izany. Fanadiadiana. Marina izay lazain'ny sely izay ary manaraka an'izay zay satria raha ohatra tsy mipetraka ny fitsipy-dalao inona moa no lalao azo atao noho izany tsy maintsy mivoaka aloha ny lalam-pifidianana tena raikitra izay vao afaka manao fifidianana tsika efa misy apahany zany le efa hoe promulgué ozy izy ny teny frantsay nampiasaina tamin'io nefany raha ny fahitanay anazy dia mbola tsy ampy io ka noho izany tokony fenona zany le izy. Fantatritsika zany ariky ny filazan'ny mpahay lalàna rano teo fa hoe ireo andininy izay tsy mety ireo zany tokony verina makany amin'ny anteniera-pirenena hodiniany indray ary ahafahany manapa-kevitra hoe ahoana zany ny anamboarana azy kanefa to tsy eo ny anteniera-pirenena zany anao an'le izy satria mbola misy ny ary amin'ny ary amin'ny 13 mai ny akamarony miatsy nefa ny ohatrany tsy ho afaka andray fanapaha-kevitra na iresaka momba an'izay dia miandry zany ny fandaminana fa tsy maintsy mifandamina ireo io tsy vita mihitsy raha tsy mifampiresaka zany ny andaniny roa izay mifanandrina amin'izao fotoana izao.
Afa andeha hidirantsika kosa ny akony fankalazana ny fetin'ny Pentecote tamin'ny alalan'ny fanaovana asa soa norona na Maria ny sampana fanantenana fafy 5 ny fetin'ny Pentecote tamin'ny alahady teo. Nisy moa ny fanomezana izay nomen'izy ireo ny zokiolona ny vehivavy ary ny ankizy teo ny fiangonana Pentekotista mitambatra etsy Amboda Akatindramamby. Fa ankoatr'izay dia mbola nanome vola mitetina roa tapitrisa ariary ho tantsoroka amin'ny fanitarana ny fiangonana ihany koa ity sampana fanantenana ity. Rahantsika ny fanaty adina. Fety manetriketrika ho an'ny mpino kristiana ny fetin'ny Pentecote izay nankalazaina ny alahady teo. Ny afaka ny fankalazana ity fety ity ho an'ny fiangonana Pentekotista mitambatra teto Amboda Akatindramamy satria ankoatra ny fankalazana ambavaka izany dia nisy ihany koa ny tolotra azon'ireo kristiana avy amin'ny sampana fanantenana fafy 5 izay tarihin'ny Ramatoa Antriniala Raoldine. Nomeny ity fikambanana ity boto fotsy mantsy ireo zokiolona nazo ny anjarany ihany koa ireo vehivavy sy ny ankizy. Fa ankoatr'izay vola mitetina roa tapitrisa ariary natolotr'izy ireo ho an'ity fiangonana ity ho tantsoroka amin'ny fanitarana izay kasainy atao. Dia araka ny fangatahan'ny Pentekotista mitambatra eto Amboda Akatindramamy izay mikasa ny anitatra fiangonana ary zareo raha sitrapon'ny tompo dia manolotra fasika izay dia manolotra ihany koa Simon sy vadikely ka izay rehetra izay dia mitetina eo amin'ny roa tapitrisa ariary eo no atolotray ampitiavana azy ireo. Ankoatran'izay dia tsy hoe mandalo fotsiny izay fa misy zokiolona ao dia toloranay botofotsy ihany koa izy ireo satria ririnina ny andro tsirairay avy dia toy ny mahazatra misy ankizy ihany koa dia misy atolorana bonbon sy biscuit ary chocolat ihany koa ary tsy adino ihany koa ny renim-pianakaviana fa misy akanjo fitafy izay atolotray ampitiavana azy ireo koa satria latsahan'ny fanamasina moa zao dia ny firarianay dia engane mba ny olona manan-katao dia maholatsahan'ny fanamasina ihany koa ka anampy an'ireny olona sahirana ireny satria ny erikerika tokoa no mahatondratra. Ny fitiavana no mampirisika n'ity fikambanana ity itsiny sy hanampy ny mpiara-monina aminy indrindra ireo olona sahirana hoy ny filohan'ny fikambanana fafy 5 io no ampirisihany rehetra mba samy hanao izay tandrify azy. Ny fitiavana dia tsy milamina, tsy manao foana, tsy mieboebo, tsy manao tsy mendrika, tsy mitady ho azy, tsy moratezitra, tsy manao ndoloporo, tsy mifaly noho ny tsy fahamarinana ataon'ny olona fa mifaly noho ny fahamarinana. Mananatsiny ny zavatra rehetra, mino ny zavatra rehetra, manatena ny zavatra rehetra, mandefitra ny zavatra rehetra. Fombola zaza dia niteny toy ny zaza, ny hevitra toy ny zaza, saina toy ny zaza, fa nohony dehibe ao dia ny anaty ny fananjaza. Ary ankehitriny dia rehetrrehetra toetra ny finoana ny fanantenana fitiavana fa ny fitiavana ny ampiriva tokony lafitirana. Fa azo atao tsara ny mifampiasa, azo atao tsara ny mifanampy. Ekeika matondra zany tsika tato-piangonana iray lanjatiny no ariary. Raha nitatitra azo avy eo anivon'ny Agera kosa dia vitsy ny olona tratry ny fahavoazana nateraky ny fisotroana alkôla be loatra sy nahiditra hôpitaly ny alahady sy ny alatsinain'ny Pentecote teo. Nisy ny loza tampoka sy ny loza mpifamoivoizana ary aretina vokatry ny fahaseporana maro tamin'ireo nahiditra vonjomaika tao anatin'izay fankalazana ny fetin'ny Pentecote izay. Mamitona ny makasika io vaovao io amintsika erandrena tenaina. Raha pitaina amin'ireo tranga mandritry ny andro fety rehetra tany aloha dia ny fetin'ny Pentecoste 2024 no vitsy indrindra ireo nahiditra hôpitaly vokatry ny fisotroana alkaola diso tafahoatra. Tsy nisy afa-tsy sivy izany ho an'ny alahady sy ny alatsinain'ny Pentecoste. Iray no maty ho an'ny andro ny alatsinainy raha ny fanazavana nomeny mpitsabo teo anivony Agera. Ny zavatra niseho garde l'année de Pentecôte moa zany za mety de garde Pentecôte dokotera teo aloha koa raha nitoka ny jerena anatin'ny mitatitra mena dia eniny eo lehilahy daholo niditra tao anatin'io eniny io raha sy diso anankiray fa tsy dia naninona tafavoaka tsara tafavoaka zany ny taminandray nitoka tsy dia be loatra anankitelo ny ray ny tena vomafy efa tafavoaka sy matsara koa. Ndesina hitanay fotsiny ny enina aloha ny fisotroana ny enina
raha tonga teto anivony hopitaly ny farany herinandro tsisy matiny toka tsisy marany toka zay tsisy matiny toka fa karazana entina maromaro samihafa fihinanana sakafo tsy zaka koa tsy nisy presque tsisy mihitsy. Ny fahavoazana nateraky ny lozam-pifamoivoizana ny loza tampoka ny aretina vokatry ny fihetsempo no betsaka tamin'ireo tsy maintsy nahidra teo anivon'ny sampana vonjyaina teo anivon'ny Asiera izay manodidina ny 20 isa teo roa no namony ainy. Ny avy eo anivon'ny polisy-pirenena ihany koa moa dia nanao ny tatitra mahakasika ny asa nataon'izy ireo tao anatin'izay vanim-potoana ny fety izay ka ao anatin'ity fanadihadiana ity no amtinana aminao ny mahakasika izany. Natratra 40 sy arivo isan'andro ny isan'ireo polisy ny Antsehatra nanatanteraka an'ireo andraikitra izay natanterahany service misy eo amin'ny 20 raha fitambaran'ny service ao anatin'ny police urbaine ao anatin'izany arrondissement Valo ny poste de police ny compagnie d'intervention brigade des accidents. Mahakasika ny vokatra azo ny ankapobeny zany misy moa nazanaty zany resaka loza satria misy mifety dia raha ny cas d'accident zany dia natratra 20 nisany 20 azafady tao anatin'ireo 20 ireo zany dia 20 naratra le 70 naratra ireo zany misy cas d'accident fa tsy voatery cas d'accident anankiray dia tsy maintsy ray maratra fa sur 19 cas d'accident zany dia natratra 70 ihany koa zany naratra naraka aminy ary rehefa nojereny reo atao hoe resaka cas d'accident manokana misy ny mpandeha tongotra anakefatra voatonany fiara, misy ny mpandeha moto misy asivy ary misy ny passager bord izay tao anatina fiara ihany koa dia nahitana faratrana ihany koa. Ny conduite en état d'ivresse zany misy anankitelo ary ny roa tamin'ireo niteraka fahavoazana zany quotient corporel ary ny iray accident purement matériel. Tsy maintsy manatanteraka zay raha vao misy voly reny tsy maintsy atao avy hatrany fampiarana lalàna sy fanenjena olona midika lalàna dia natratra 20 le olona voasambotra misy nanao alatra ohatra fotsiny hoe voalalaro loatra zany hoe izay nanao fikasana ary nikasa mihitsy ary tratra teo mibodromby ny famakina tobila dia tratra teo mibodromby fanatanterana zany. Misy ihany koa ny voalalatira anakenina tetana anakenina zany tena isanatana zany izay nisy nametraka plainte natao fisamborana. Misy ihany koa tena tratra mibodromby fanenjena an'ireny atao hoe voalalatira reny hivakitrany torak'izany koa. Misy ny vola fifoana rongony misy ihany koa anankiray ary fitambarandreo arak'ilay zaiky zany dia natratra 20. Ny farany ny découverte de cadavre nahitana faty zany nisy maty an-trano anankiray ary nisy maty an-drano anankiray dia ny farany nahitantsika azy teo mipidina maso nisy an'ilay aitrano. Fatrany fivarotana misa folo no mainy afo vokatry ny firehetana niseho teo amin'ny Buildindra Marsone na Tetsoarano ny alady atoandro lasa teo. Etam-barotra maro no lasa lavenina tao anatin'izany. Tsy nisy kosa nefa ny ainana fohy raha ny fanazavana azo teo anivon'ny sampana mpamonjy voina. Erandrena tenaina. Tany amin'ny sous-sol no ny antomboka ny afo niakatra nakao amin'ny rez-de-chaussée sy ny riana voalohany. Tonga ra-potoana ny mpamonjy vonina saingy ny fahasarotana tamin'ny fidirana tao amin'ireo efitra nisy afo no nampihitatra ny fahavoazana ka nasatra ny fifehezana tanteraka ny afo. Nihidy avy aty ivelany avokoa mantsy ny trano satria moa tsy nisy ny tsenany voho ny andro ny alahady. Vokany may avokoa ny entana toy ny kiraro sy akanjo tao amin'ireo box miisa 10 izay no lalovan'ny afo. Raha tonga tena moa zay dia afo be ny setroka be ny fa ny tsenanay teo dia le varavarana vy niditra teo amin'ile tsena moa tato amin'ile sous-sol mbola niditra daholo satria ny andro alahady tsisy tsena mivomitsina zany tefa nidy be. Dia ny andro kelikely teo dia tonga ny sécurité ny moraiky rehetrarehetra ny marani la police ny gendarme zany dia afaka namaky an'le varavarana vy zany ny mpamonjy voina. Vovana moa varavarana vy dia efa setroka mainty be no nitsena azy teo satria miboka be le satria ny sous-sol ny aingy. Le varavarana taty-atsinana koa mbola tsy nisokatra zany dia tsy maintsy niteo ny natao zay rivirana teo. Nakaon'ny tao amin'ny sous-sol zany ny afo nanomboka dia niakatra tao amin'ny rez-de-chaussée dia tafiditra tao amin'ny premier étage fa le partie kely amin'ny gauche partie gauche zay zany no tratran'le afo. Tena toerana mety efa fantapantatra avy eo inona mety nahatonga ilay firetana.
ataparatray no natonga le firetana satria misy sécurité civile zany amin'izy io de le sécurité araka filazan'le sécurité civile de misy box zany tam'ireo nanao soudure misy napiditra olona teo zany izy maraina nanao soudure électrique tsaiko zany na étagère na varavarana napretina no namboara zareo tao amin'ny sosôle io de rehefa tonga izy ny atandro lasa izy zareo zany nandeha ny atandro io nefa no tonga tamin'roa de io misy nidonaka be zany to ambany to amin'ny partie le nanaovany zareo soudure to misy nidonaka be de io nirehatra io moa zany le izy zay zany raha reheritreretina de zay zany mety natonga le hafa le piquika fa avy any am'le soudure électrique mety misy étincelle manko reny soudure électrique reny de mety nilatsaka tamin'le entana tao fa tsy hitany zareo nanao soudure de nakatony taonitra de nipoka le de farany nahazo vahana am'izay le afo de raha fijery azy de zay satria taty amin'ny sosolona mihitsy ningan'le afo to am'izay partie nanaovana soudure électrique zay naritra adiny 5 vao voafetanteraka ny afo tsy nisy ny naratra sy ny ainana fohy ny sampana mpamonjy voina tetsy Analakely sy ny mpitandro ny filaminana moa no voalaza fa ny fandrimbona tamin'ny famonoana ny afo teny an-toerana. Iverenantsika kely ny raharaha politika ao anatin'ity fanehoan-kevitra manaraka ity nivadika ho fanenjehana sy fanodinana ny fiainana manokany filoha ny hetsika ataon'ireo solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana tamin'ny asabotsy teo raha ny fanehoan-kevitra ireo solombavam-bahoaka mpanohana ny fitondrana na izany tsy zany nefa dia mbola milaza ho misokatra amin'ny fifampiresahana amahana izao olana misy eto amin'ny firenena izao izy ireo. Tafahoatra amin'ny tokony ho izy ny fihetsika nasehon'ireo solombam-bahoaka ho an'ny fanovana ny asabotsy teo hoy ny solombam-bahoaka Nicolas Randrianasolo. Efa tsy torona fitakina ny zavatra tokony takin'izareo tsony zany nataon'ny député namana ireo sasasasa satria efa miditra resaka hoe menace miditra resaka hoe sy mipetraka amin'ny resaka hoe mamalagasy tsony satria raha malala zavatra mitondra tamin'ny farany teo mitondra vatapaty mitondra ninonino sy zany tsy kolosaina malagasy tsony zany raha misy ny tsy fitiavan-droany zany fotoana zany izy nao de fenoan-kevitra satria efa nameny fanjakana manalaka olona reo miteny za tokony tenenindreo sy misy démocratie salamy eto Madagasikara maneran-tany maosalame ireo zany iporofosika fa sy fitiavana ny Madagasikara tsony raha tadiavandreo zany fa fitadiava seza ireo lohandondo sorona agnatiny io resaka io 13 mai reo ne bazirevy comportement'olona reo ireo ne olona zay hitanao fa nanongana ny Kristina tato ne riantra sy raha nitarika tam'izany nanongana ny Kristine nagnindro miaraka am'izao fotoana zao tato amin'ny propre zay le fitiava tomosoa fa tsy mijery hoe ino azoaso malagasy raha fitakiandreo kosa taloha hoe mijery tena hoe problème Madagasikara ty tokoa nombokevitra tam'izany tenanay hoe zonreo tokoa miteny zany le vahoaka na tatry vahoaka fa ty de efa miditra miresaka hoe vie privée efa miditra miresaka hoe attaque personnelle. Misokatra hatrany amin'ny fifampiresahana ny solombam-bahoaka mpanohana ny fitondrana ary milaza ho miandry ny hisiny etsika ho fampionana ireo samy solombam-bahoaka amahana izao olana misy eto amin'ny firenena izao. Ny ataoko hoe ny fanatonana zany dia miresaka eny zay fa ny fanatonana fômbirisana mbola tsisy aloha hoe ry ny député telo amby fitopolo ry ambadika ry dia ry ambadika ny député 7 amby fitopolo mbola tsisy zay zavatra zay asy voaisy angamba fa hatram'izao aloha mbola tsisy raha ny fahafantarako azy. Anisan'ny antso an'izany ny filohan'ny teny meram-pirenena hoe ndao hifanatona raha ohatra ka misy ny ananareo fa tsy zavatra tsy eto ambony latabatra zany ka raha hifanatona ambonina problème tsisy problème zany fa ny fanapahan-kevitra foana tsy haiko ny ahoana ny vany avao misokatra ny fanapahan-kevitra rehetra izany ny démocratie tsisy tsaratsara ny mifampiresaka. Misy kosa ny hevitry ny namana amin'ny 13 mai azo tonony ekena zany kena masakana anay tsy fampiresaka fa za tsy d'accord hoe malagasy sa malagasy no atao valalakary eto famono eto politique natao eto fa tsy resaka hoe ifamono eto sy zany natao politique.
Ny vaovao ny fanatanjahantena kosa no atolotra aminao manomboka eto eo amin'ny taranja Aiady. Tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny maître Shaolin amin'ny taranja ara-panatanjahantena Kung Fu Wushu ka noraisy ny filohan'ny fédération ity taranja ity teny amin'ny foibe toerany teny amin'ny 17 hektara ny alahady teo. Anome fampiofanana ireo tanora malagasy mpiatrika ao anatin'izay Kung Fu Wushu izay ao anatin'ny likipasitra rehetra manerana nosy ity maître Shaolin izay tonga eto amintsika ity raha ny fanazavany filohan'ny fédération. Ndeo alantsika avy hatrany ary ny makasika izay. Vahiny misy fa ny temple Shaolin mpampianatra Madelela Shaolin tonga eto Madagasikara miaraka fédération Wushu malagasy manao formation province isanga province section ligue zay programme efa voangana fa ny Anjilabe sy Monandawa tonga tana ama umaly fa ny Anjilabe non fa ny Monandawa sy Anjilabe wave mandeha Tamatave province misy daholo firy zao nisan'ny kamba 9 ligue province. Eo amin'ny taranja baolina lavalava kosa indray dia nobatainy TFA anaty azo isotry ny amboaran'ny division voalohany teo anivon'ny section Antananarivo renivohitra tamin'ny taranja baolina lavalava tamin'ny lalao famaranana fiadinan'ny tompon-daka ny section ny taona 17 izay nitaterana ny alahady teo amin'ny division fahatelo kosa dia lasan'ny CFA apandrana ny fandresena ny fanandrinany tamin'ny tafaray teo Tanjombato isaraka ambe folo no nisarahan'ny rotota afaka volana vitsy kosa dia hiditra sahady ao anatin'ny fikatrohana ataona 17 ny section Antananarivo renivohitra raha nambarany filohan'ny section Antananarivo renivohitra raha tsy kary izay fanazavana izay. Manamarika azy zany dia mazava ho azy ho an'ny olona ara-dalàna zany ao anatin'ny rafitra dia tsy maintsy mamarana hoe amin'ny fomba ofisialy ohatra n'izao famaranana izay nataon'ny section Antananarivo renivohitra zao ny filevana ao amin'ny 2e division sy ny 3e division zany ny famaranana androany izay mikaza enimboninahitra ny section Antananarivo renivohitra satria tojo ao anatin'izany famaranana zany na dia atao anatin'ny fahasahiranana goavana be mihitsy ny aby fahasahiranana dia nikanja ilalaovana zany satria izay dia anisan'ny hoe voasakana atao anatin'izany hoe filalaovana zany tsy mba nahazo filalaovana tanina kianja hoe teny amin'ny kianja amin'ny maki fa voatery zay nanao tany amina kianja zay fokony homendrika ny mpilalao nefa moa tsy nampaninina ny mpilalao zany satria tiany ilay zavatra ataony dia nataonay amin'ny fomba mihaja daholo ary vita ara-dalàna famaranana androany famaranana ara-dalàna mihitsy satria ny sponsorine zany mpanampy dia nanome omby nanome io trophée io ho an'ny section Antananarivo renivohitra zay nataoko hoe rehefa ny section Antananarivo renivohitra zany dia mahazo fanampiana amin'ny namana Zambatsakaiza zany eo amin'ny fitaovana. Mankasitraka fiainanao nanaraka ny fahitalavitra TNTV hatramin'ny farany azadonana mofafaka rahanao amin'ny page Facebook TNTV Journal ny vaovao izay narahanao tamin'ity alina ity. Aorian'izao fampahalalam-baovao izao dia mbola misy ny catch izay ho arahanao eto amin'ity fahitalavitra ity ka manasanao tsy saraka aminay ny sapana fampahalalam-baovao kosa dia manome fotoananao ho amin'ny rampetso indray mandrapitafary tomboko lasy tomboko vavy.